Ah zalahy! Fa herinandro raiky izay tsy nandefa message taminay aky. Ka mety hoe sahirana aky izy a. Eka! Izy koa manko ilay manao mission foana nefa izy tamin'ny omaly connecté. Hitan'i ndry indraindray connecté ilay téléphone nefa izy tsy mikitika ilay izy akoriny. Izy io tany nandefa an'ity story ity jereo ma. Ka hafa ny lalana story dia hafa ny lalana messenger e. Izy tany dia efa joyeux anniversaire an'i Maholy izy tamin'ny omaly ky. Nalefa Maholy tamin'ny enquête aty capture d'écran. Na zany na tsy zany ary i Maholy iny tsy dia azokoazoko efa hatramin'izay. Mety hoe joyeux anniversaire efa tamin'ny herintaona fa ndraingetana ndry fotsiny dia nalefa ilay capture d'écran. Daty ny 2023 vao tamin'ny omaly nenty. Ka ny fomba ahoana kosa ary nandefasa message ndry voalohany? Mety hoe matahotra izy tsy hamaly ndry tsika vehivavy koa nge ry ty misy toetra e. Mbola zaho nenty nandefa message farany tao. Bokeo za nametraka fanontaniana taminazy. Humm ka indraindray koa mety hoe tsy hita indraindray akia mi-bug tsy hain-dry ahoana izany io connexion io e, za dia tratran'io matetika mihitsy. Jereo ta vue be. Ka hitan-dry mety hoe voakitika le izy dia lasa vue tsy fidiny. Andraso pasy pody pody andefasako coucou. Asa maro. Humm andraso en ligne tsara izy. Efa en ligne izy. Mety tsy tonga le notif, nenazy zao an telephone tsy misy an'ita ndry le tinina kely iny rehefa tonga le message. Jereo mbola pody vue ndray koa. Efa maly izy ry ty a, verifieo le hoe en train d'écrire iny rehefa misy an'iny izy a dia manoratra izy ny dikan'izay. Io tsy ahitana en train d'écrire iny. Ndry koa nge feno onde négative be mihitsy amle feno fiahiahiana e. Calme ndry a, dia mila miantso loi de l'attraction ndry, miantso message misy je t'aime. Ahoana hono izy le lesona? Avy amin'ny positivité no azahoana positivité. Andraso andefasako point d'interrogation. Pozi. Positivité. Hmm? Vous pouvez plus reprendre cette personne. Bloqué ny za. Matahotra ny sentiment-ny amin-dry izy. Mety hoe intense be loatra ilay izy dia lasa mampitrouble anazy. Fa zany ry a, antsoina izy fa mety hoe vocalement izy afaka mi-se libérer kokoa. Maty ilay téléphone iny. Zay vao resy lahatra hoe resaka réseau izy. Izy zao any mety mifofo loha an, tena mitady ze moyen rehetra rehetra hidirana contact miaraka amin-dry. Za koa nefa mahita le fitondram-panjakana mihitsy ny any no tsy mitsinjo ny resaka serasera eto Madagasikara, tsy mba misy fanatsarana mihitsy tao anatin'izay firy taona izay. Za zao amin'ny téléphone raiky ty koa. Voilà, un problème, mille solutions. Allô? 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 Nandray izy dia nitapahina. Vérifieo kely aloha le crédit an-dry. Tsy possible crédit fa za vao tamin'ny omaly nampiditra 5000 ariary. Tiako nampidiko crédit dia nasiako tolotra. Hum. Insister-ndry aloha fa indraindray koa misy fotoana manao le bip ao anaty téléphone nefa ny antso mi-sonne. Maty koa le téléphone. Fa inona nefa marque ny téléphone ny? iPhone le vao miboaka farany iny. Bah voilà l'explication, reny akia tena téléphone misy problème d'origine avy any amin'ny usine mihitsy henoko tamin'ny vaovao zany. Franchement lay, za tena mieritreritra hoe misy problème mihitsy fiarahanay. Non kia aza mieritreritra an'izany ry, androany anie jeudi e, andro fiasana. Zao fa midi 30, normalement regny karaha zao fa pause kala atoandro. Oui fa raha ny poste ny ahy inona moa izy teo dircom, miasa be anie zany ry ty e. Na koa hoe manomana ny cadeau an-dry, graduation an-dry nge raha afaka pitso e. Moi je suis sur à 100% hoe mividy an'le cadeau tian-dry iny, tadidin-dry le gourde mitazona an'le eau glacée iny. Jusqu'à ny anty izy mbola tsy ary namaly invitation an'le. Ouais, fa izy koa ry ty lavitra be. Atany masaja? Iza matsindro any mipetraka. Mety hoe hanao surprise an-dry koa izy quand tu t'attends le moins dia tonga avy any izy amin'ilay fetin'ny graduation an-dry miaraka amin'ny micro dia musicien be dia be mihitsy ny imagine mihira le please forgive me tadidin-dry le nandihizanareo voalohany. Tsy hay intsony zany raha mbola tadidiny. Numéro nakay ta jusqu'à niany ty mbola tsy hainy tsy hainy ty. Nareo kosa akeky vao haingana kely niaraka e, zany mahatadidy numéro de téléphone zany tsy preuve d'amour mihitsy zany amiko. Jeren-dry tsara ny geste kely ataony a rehefa le ndry misy miantso iny dia ampidino ny volume rehefa mandeha tôbily tsika. Efa 4 ans zay zay niaraka. Hitandry izany fitiavana be zany, 4 ans de relation be zao, tena tiako akia ny couple anareo ka. Franchement le tena tsy haiko tsony. Impiry za maheno azy ambadika ao miantso manaingina azy reny miteny be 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 tsy mety vita. So gentleman akia ny ndry a, na dia maro ary ny asany a mbola manana fotoana izy iantsoana ny bebe any. Bebe ny boka mama ndraiky papany efa maty. Ndreko mbia koa bebe anah ataonao je t'aime. Andray kosa akia fa nga akia rehefa bebe dia tsy mahay miteny français. Je t'aime bebe j'ai envie de toi. Tena tiany akia ny bebe any a, mety le izy efa maty mihitsy ny alelovany azy. Je te jure te hitomany be mihitsy mieritreritra ny complicité an'izy sy ny bebe any. Tena tsapako akia hoe tia ny bebe any a. Tena tsy mahasakana fitiavana marina ny fahafatesana. Anah maleo manao fanamiana sa drabadraboka akibon-dreninao tany. Akibon-dreniny? Bevoky kely! Félicitations akia! Beaucoup de bonheur akia. Haiko mihitsy fa stress de grossesse io mampisitaka ny lehilahy io. Non t'inquiète, tena fomba ny lehilahy mitsinjo ny grossesse ambadiny mihitsy io somary tsy hita trace io. Za tsy bevoka zany fa resaka antsika tiana resy lahatra anakay hisaraka. Zaho leo miamby, leo mitaintaina, leo anaty relation sens unique. Empaka fitiavan-tena, empaka tsy firaharahiana, zaho olo maneva tiavina. Zay mihitsy ilay toe-tsaina tiako ananandria alohan'ny hidirandria ao anatin'ny resaka tokantrano. Saraka tian-dry teneno io hoe avela tanteraka any ny relation mampitaintaina. Relation à sens unique, ny fitiavan-tena avadika tanteraka mihitsy ny pejy. Justement azonao ne. Oui, adaboy any tanteraka le resaka sipasipa. Zany Eo amin'izay nareo mivady sady lisa mitsama efa samy lehibe, efa samy manana asa stable. Za ki mieritreritra hoe rose somary maka saumon kely ny thème mariage lisa. Tendance be mihitsy ny couleur iny na koa hoe panna cotta fa somary sarotsarotra kely mitady ny ravin-damba ho an'ny demoiselle. Efa nanapaka daty zany nareo septembre kely ny hitako hoe daty tena idéal be mihitsy ny fanaovana mariage. Andrio moa mahafantatra fête par fête by Beaumarcel service traiteur fa ils te font de petits buffets. Entre 45 000 ariary et 55 000 ariary ny takitao amin'ny pejiny. Cochon de lait à gogo. Hita le champêtre fa ny olana kely fotsiny rehefa avy ny orana indraindraiky mantsy misy erikerika kely tsy tonga-drano zany dia manaiky an'izany ty fa tsy voatery hoe chignon foana vao azo atao hoe marié fa indraindray koa marié afaka mi-lâcher. Je te conseille rehefa amin'ny couvert reny aza manao an'ilay sotro volamena ireny fa lafo be mihitsy ke caution reny 20 000 ariary be zao.